Dotra ny tanety, ny gila vetivety, hiala be mirety, ho avy ny tsy mety. Mateza aiza vanona ny tanana nandoro, nitondra horohoro, namafy fahantrana, nampijinja fahoriana. Taranaka aoriana amin'izany dia hanozona, hanozona, hanozona ireo mpanodikodina ny volam-panjakana, mpandika ny lalàna. Starvana, e tsisy any androandro fa tsy haiko hoe lasa aiza izy a, dia efa iandrasanareo be dia be angambany a ty invité antsika androany ty a, dia ny invité nay tato ihany izy a, ao fa tsy adalako ary izy e, ao araona e. Salut Tobias, ohatr'izao fiarahabana ato anaty Starvana, ohatr'izao. Zay fotsiny? Zay fotsiny. Ok. Zay fotsiny. Za manko en fait rehefa mi-invité lehilahy zahay ato anaty fandaharana dia lazain'ny olona fa pelika. Ahoana? Dia tsy hanao an'izay aho androany. Ok ary. Dia hametraka fanontaniana tsara androany aho dia tsy pelika sady tsy haniany. Afaka mipelipelika anie ianao tsy maninona. Ah, iza kay no tena anaranao? Tena anarako? Kevin. Izay no tena anarako. Misy tohiny sa hoe Kevin, Kevin? Kevin, Kevin. Tsisy koa, tsisy Ah, misy ka, ankoatran'izay. misy, misy fa tsy maintsy tenenina ve? Rakotomanga Kevin. Rakotomanga Kevin. Ah, dia avy aiza izany anarana Bob Tobias? Tobias izany no hitako tamina film izay, toetrana olona ohatran'ny hoe mifanaraka amin'ny anahy. Dia nojereko ny définition an'ilay dikan'ilay Tobias dia Dieu est bon ny dikany. Dia ilay Bob indray tamin'izaho bota be taloha, tamin'izaho 130 à 125 kilos. Dia misy jeu izay tsy haiko raha mahafantatra ianao, misy hoe Tekken, Tekken aloha. Dia misy an'ilay personnage izay hoe Bob. Izaho nefa tamin'izaho ilay bota be no nanomboka nanao boxe thaïlandaise moa izany. Dia nanomboka hatramin'izay no niantsovan'ny ankizy anah hoe Bob, Bob, Bob foana. Satria io bandy io actif be rehefa ao anatin'ilay jeu. Dia izay. Anankiroa tonga dia fanontaniana tiako apetraka amin'izay hoe tamin'ny ianao bota izany nahatonga anao lasa te hanao muscu, ohatran'ny hoe nisy zavatra nitranga ve? Nisy déclic nitranga ve? Ie, en gros ilay izy izany hitanao ohatran'ilay haratsiratsian'olona foana hoe dia ao nary bota sy ny ohatr'izany. Dia ohatran'ny tsy zakan'ny saiko be ilay izy atao an'izany satria be da be koa mantsy ny olona izao, tsy haiko raha mahita ianao hoe misy olona izao tena tsy mahazaka atao an'izany hoe bota, lasa complexé ilay olona amin'ilay vatana. Dia tena nanao défi mihitsy za hoe tena hikotrana izay, nanao nanomboka nanao boxe thaïlandaise moa za zany. Dia après nahita résultat tamin'iny dia avy eo tonga dia nanao muscu. Dia notohizako hatrany hatrany dia nanao taekwondo, voilà. Ianao zany ohatran'ilay film hitanao ilay film jeunesse ilay taloha izy bota dia avy eo izy lasa Eny azo lazaina hoe zay lasa zao. Ohatran'ny ahoana kay ny toetranao? Satria ianao tao niteny hoe mitovitovy amin'ny toetrako dia izay no nahatonga ny anarako hoe Tobias. Toetrako za, za olona farak'izay impatient aloha. Raha misy zavatra hoe tiako anankiray zao io an, dia tonga dia zao dia zao foana ilay izy no ilaiko fa za tsy tia hoe miandry amin'izao zay vao hanao an'ilay izy na miandry an'izao fa tena tonga dia hoe zao dia zao foana e, zay foana ohatr'izay foana ny anahy. Dia za olona be fandeferana, azo lazaina hoe be fandeferana ihany moa zany. Dia be kizitina tsindraindray. Dia taiza kay ianao nianatra taloha dia taiza sy taiza sy taiza sy taiza hamantaranay hoe tary ianao le nahazo teny fanaratsiana? Tao amin'ny La Source tetsy Mahamasina izany nianatra voalohany nanomboka za teo amin'ny douzième angamba iny par rapport tonga za troisième. Dia après avy eo aho nanao cours foana zany la plupart du temps. Zay. Hametraka ilay fanontaniana tena be mpanontany be mihitsy aho. Lefaso ary. Tena marina ve ve fa manambady ianao? Manana. Fa tsisy peratra hoe soratra ny vita fa tsy mbola manambady hoe vita mariage. Dia iny buzz iny an, mba tiako tsindriana kely hoe iny zavatra niseho iny efa 3 ans passé zay. Fa le olona moa miteny hoe tamin'ny sabotsy teo zany nanambady hoy izy. Fa efa ela be iny zavatra iny. Efa vita soratra zany e? Ie. Efa vita soratra zany ka mbola efa manambady ihany. Ie. Fa mbola tsy vita fanamasinana zany. Zay, fanamasinana. Mazava ho azy, tanako ary tsisy peratra. Zay mba vita eo. Ok ary e. Hono hoa, inona avy izao ny asanao amin'izao? Amin'izao? Acteur za zany amin'izao an, dia sady manao an'io resaka influence ao anaty Facebook io moa zany ny asako izay. Manao film gasy aho amin'izao fa tsy ho teneniko ilay izy moa zany fa ho avy eny ihany dia ho hitan'ny mpanaraka ny pejiko eny moa zany rehefa mivoaka ilay série ho teneniko. Ny anaran'ny pejinao Bob Tobias. Officiel. F'inona no tsy itiavanao an'i Kevin? Tsy ohatran'ny efa be da be manana an'ilay izy, dia ohatran'ny efa zatra an'ilay nantsoina hoe Bob Tobias foana koa, dia ohatran'ny tsy. Ianao izany rehefa misy miantso eny an-dalana hoe Kevin dia tsy mitodika? Tsy mitodika izany intsony aho satria efa tsy zatra an'ilay izy intsony. Mba tantarao kely hoe ohatran'ny ahoana avy ny étape alohan'ny hidirantsika amin'ny vérité an, ohatran'ny ahoana avy ny étape nahatonga anao lasa ohatran'izao? Tena tao ny mangidy, tao ny mamy, tao ny rehetrarehetra satria zavatra tena anisan'ny mafy mantsy rehefa tafiditra anatin'ilay tontolon'ilay taranja hoe musculation dia ny resaka sakafo. Fa le ihany moa vita ihany ny resaka mouvement sy ny rehetrarehetra fa ny sakafo no tena mampijaly satria hatramin'izao tsika miresaka izao moa zany za tena mitandrina sakafo be foana hoe misy zavatra tsy hohaniko rehefa ao anatin'ny kotrana, misy ny zavatra hohaniko be da be fa mandany vola aloha le mikotrana fa tsy hoe mandainga fa de zay le izy. Resaka sakafo indrindra indrindra no mila mokon-doha be zany amin'io le mifady sakafo hoe ty mampatavy, ty tsy mampatavy, ohatrohatr'izay. Fanontaniako farany tsy ririna tsy aritra, ianao ve amin'izao raha ohatra ka mahita lehilahy ataoko hoe lehilahy, lehilahy botabota dia ianao zany miteny hoe ndana ianao mikotrana? Tsy hiteny anazy an'izay aho fa mampahery anazy plutôt. Za zany tsy andeha hiteny anazy hoe elah ve tsy dia ohatr'izao fa teneniko am-pahatsorana sy am-pitiavana be hoe tsaratsara kokoa izao ianao raha mikotrana satria ianao manana vatana tokony ho tomady sy ho tsara kokoa noho izao. Ohatr'izay vao mitondrana azy fa ny olona sasany mantsy le rehefa miresaka dia tonga dia le hoe ah ianao bota be, be kibo be fa ndany ianao mikotrana nefa tsy mety izany. Vao maika izany manimba sain'olona be dia tsy mety. Fa encourager-na le olona zany mba ahafahany mivoatra amin'ny fiainana. Zay. Zay ary zany. Mino aho fa afa-po aloha zany. Dia teo za no nanontany, efa nanontany anazy aho nisy fotoana hoe misy an'ilay vidéo kely any anaty Facebook any an, le za diso nandrasako an'izy teo, averiko fa dahalo, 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 dahalo izy hoe dahalo, dahalo amin'ny taonina, hay dahalo taonina. Dahalo taonina le izy, na gasiana. Na gasiana. Satria nareo mitotohatra. Iza no lava indrindra? Ianao. Za no lava indrindra. Ianao no lava indrindra dia mba. Dia avy eo i Armel, Patrick, dia i Fitiavana Mickaël, dia Mbalemy farany. Mbalemy kely indrindrany. Any tsy tizako io fanontaniako momba ny. Le vidéo hitanao ve? Tsy marina iny fa vidéo iny raha ny eritreretiko aloha. Azoko le izy. Hiditra vérité tsika an, avy manao vidéo tsika dia avy manao vérité tsika dia ho any anaty vanona satria tsy star vanona ilay izy raha tsy mankany anaty vanona. Ok, mety izany. Vérité an. Efa nisy sipa ve an? Nahatara anao taloha dia tsy zakanao dia izao izy miverina amin'ny contact aminao? Eny. Ianao ve efa nisy bandy nikaoty? Eny. Kaloha. Zay le mahatsara le misy namana dia le namana mametraka za meme. Efa nanana eritreritra ny hijanona ve ianao amin'ny resaka muscu? Non. Efa nisy fotoana ve oainina be anao tanatina fety? Eny. Efa nanoratra poème ho ana sipa ve ianao? Eny. Efa nisy bandy nitandroka zao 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 zao? Eny. Dia efa nitandroka bandy? Eny. Afaka miteny ianao hoe pourquoi dia valiako. Eh, valiako anontany mihitsy aho. Apetrako aty amin'ilay hoe inona no nataonao tamin'ilay sipa nikaotianao taloha tamin'ny ohatran'ny hoe ohatra izao ilay tamin'ny ianao bota no nikaoty anazy an. Dia rehefa lasa bokobokona avy ohatr'izao ianao dia lasa miverina amin'ny contact anao izy dia inona no valinao? Tsy mamaly. Tsy namaly intsony aho satria tsy hitako inona no resahana anazy. Tamin'izany aho, tamin'izaho tany amin'ny 2011 tany angamba no nampiresadresaka anazy sy ny tariny. De spoiler-n'ny vehivavy io foana, tena tsy raharaha. De taty aoriana izy ohatrany eny za moa zany namaly anazy, nandefa message anazy hoe: "Salut, ça va?" De namaly anazy hoe: "Oui, et toi?" De nampiresadresaka tsisy, de après navelako satria tsy hitako intsony hoe inona no tenenana. Ohatra ahoana ny fifaliam-ponao nanao an'izay zavatra zay? Tsy de faly loatra fa tiako ho tsapany hoe ny olona rehetra afaka mivoatra ny fiainana, fa tsy azo atao mi-sous-estime olombelona. Marina. Ianao zany a, am'le hoe tsy manana eritreritra ny hijanona amin'ny resaka mozika, ohatrany ahoana ny angezanao mahafa-po anao indrindra? Kelikely noho zao. De nefa mbola mikotrana foana sa misy mikotrana? Fa mampahia. Io misy hoe mikotrana de lasa sec ianao, miala daholo ny graisse de lasa misec, de misy koa Fa io mikotrana zany zao prise de masse. Graisse sa muscle? Fangaro izy io sady Mahazo ahoana moa zany? tsapana. Vas-y, sady ohatran'ny massif zao misy eny, misy fariparitra na hozatra fa afaka ahena nefa zao. Mafy be ary le izy. Eny, efa tiako ahena lavitra lavitra kely noho zao. Marary ve mikotrana? Marary be? Tiako tena hoe eto ve marary? Non, le répétition anao, ohatra hoe raha manao 15 répétition anao de manomboka am'le 14 iny ianao hoe mihenjana le muscle, de zay ny alalanao hoe mahazo muscle ianao. Inona kay ny zavatra mety efa nampahoaina, le hoe nampahoaina tany anaty fety? Fa tena efa taloha be ngamba zany, tam'le mbola 2011 reny, le tsy mahalala an'le miresadresaka mantsy le namana, de hoe ohatr'izao za manivana sipa zany sy ohatr'izao, tena mahitsy be a. De nanivana an'le sipa, de nitodihany a, de nijereny tsara, de zay mihitsy moa le fihetsiny, de nanomboka tam'izay mandrak'ity ny androany za tsy mitsivana vehivavy zany. Manandramany am'izao e? Non, za tsy hanao tsony. Manandrama fa tsisy masala. Tena tsy manao tsony, tena mifona fa za tsy hanao. Manandrama fa tsisy miala tsony. Tena zay ny zavatra tena anisan'ny namenatra anahy indrindra teo amin'ny fiainako, zavatra ohatr'izay, de tena tsy nanao tsony aho mandrak'ity ny androany. De le efa nisy bandy nitandroka de ohatrany ahoana indray ny réaction anao? Nisy bandy nitandroka, nisy fotoana tany anatina boîte izy, tena olona kely, tena kely, de nidominy a, de fantatra hoe ohatry ny mety manana lonilony aminahy angamba le olona io tany anaty boîte. De ahoana ozy izy, inona ny lahy? De za to de nandefitra hoe: "Ah, za oa tsy maninona fa milay ve ny revo a?" De izy hoe: "Eo" izy de ahoana? De tsy maninona hoa fa mazotoa ianao, de lasa fotsiny a, za tena tsy Eno nanao. Marina ve zao mety mahafantatra ve ianao zao misy bandy tsy tianao satria misy sipa mety hoe sipa mitara aminao? Tena be da be zany. Misy fotoana aho mandeha eny an-dalana, de le vehivavy sendra tafijery anao, de le bandy koa mijery anao, tonga de romotra be izy. De za moa tsy problème anisy samy izy any za, fa za tsy miditra am'zany. De inona indray le nahatonga hoe ianao indray no mitandroka bandy? Ohatra hoe mikôty anabaviko, ohatra le mikitikitika anabavy reny, tena zavatra tena tsy tiako loatra hoe mandalo ny anabaviko de kitihan-dry zareo. Tena tsy tokony, mila manaja olona le vehivavy, surtout tena andairan'io zavatra io eny, na eny an-dalana ara le kôtikôtian'ny lehilahy hoe ambiriny eny hoe zao, fa tena mampalahelo ny vehivavy ny andairan'io zavatra io tena. Ho any anaty vanina amizay tsika zao fa saika anontany fotsiny aho hoe inona tamin'ny vidéo anareo Dalton no vidéo tianao indrindra? Le zay tao anaty tuk-tuk. Hitanao le manakana tuk-tuk de le mitsoka de Nareo ve amire tsy le tamin'ny farany ohatran'ny meme, fa le tamin'ny voalohany ohatran'ny Tamin'ny voalohany tezitra izy, fantany ny tenenina izy avy eo, tena azafady fa any ihany le izy, fa ny comprendre izy ny farany. De izy indray ny vidéo sarotra indrindra ny réaliser anazy? Tamin'ny Dalton? Ah, Sa hoe Dalton, Dalton. Tamin'ny Dalton angamba le zay nanao nanahary le jo kotsa jokojo, tena me foana zay vao nanomboka iny hatramin'ny farany, raha tsy tena hoe prise teo amin'ny 6 teo angamba zay vao nety le izy, fa tena tsy zakako be ny mahita ny surtout Mbale sy Fitiavana ary Armel tena. Coucou Mbale, Mbale manko no namako, de coucou Mbale. Fa inona no tena sarotra ka rehefa le manao conception an'ireny zavatra ireny, de le inona no sarotra, le mitady hevitra sa le De manatanteraka mitady anazy? contenu io tena grave be io, satria zavatra omenao olona tsy maintsy tianao foana hoe hyper le izy zany, hoe tianao hoe ampime olona. Za zao, za manokana, rehefa za miketrika ny vidéo ataoko de raha tsy mime amin'iny a, de tsy avoakako iny. Misy vidéo ko efa anaky telo roa teo angamba ny spoileko fotsiny satria tsy mampime anahy izy, nefa contenu eritrereto. Fa le izy raha tsy mihomehy amin'izy zao, ohatry le medara iny zao nampime anahy le za le voatobaky ny rano iny, de nefa le izy mipersa be moa, de iny tena anisan'ny tena nitiavan'olona anahy. I Kevin, i Bob Tobias moa koa tsy mety mihinana glace fa mampangeza hony a. De zaho a tsy ngeza, de hoaniko ny glace ao, fa ninazy nomenay zazakely. Bon, ndao ary tsika ho any anaty vanina. Vanina, ok. Fanontaniako zao hoe tonga angamba fanontaniana na de ataontsika raha hoe teo le fanontaniana teo, de apetraka eo ty fanontaniana: ohatrany ahoana ka genre fian'i Tobias? Somary bridé maso zay zany tena préférence ko, hoe de préférence zany vehivavy bridé maso, somary kely maso io. De misy miteny masany anaty Facebook, misy mandefa ihany hoe vehivavy botabota hono ny tiako, nefa tsy marina zany. Ki Tsy hoe bota hoe le botabota, fa za koa tsy de tena hoe manana hoe anina be ty be, fa zay zany ny any tena nanovako hoe vehivavy somary bridé maso, zay foana. Iny koa re afaka amboarina amin'ny crayon cils ny bridé maso e, somina makany io de bridé ho azy any. Toetra ny tena jerena ny gros. Ohatrany mandray raha ny toetrana vehivavy tianao? Ah, vehivavy be fandeferana, be tambitamby moa mazava ho azy iny angamba ny lehilahy rehetrarehetra tia an'iny daholo, fa zay hoe vehivavy affectueuse, manome attention be an'le olona e, zay no tena vehivavy tia. Hono a, satria ianao nanontaniako teo efa manambady, tsy sahirana be ve izy migérer ny fiainanareo am'izao ianao? Zay zao tsy izy zao tsy saro-piaro mihitsy, tsy misava telefona, tsy mifampisava telefona zany zay, fa samy manao ny fiainanay, tsy mifampijery iny. Raha ohatra hoe misy zavatra hoe mahafinaritra fotsiny jerena amin'ny Facebook ohatra, de mifampiseho, fa zay tsy mifampijery amin'ny pejy mihitsy zay. Inona no nahatonga an'izay confiance zay? Efa ela nareo niaraka? Ie, zay efa ela zay niaraka, de ohatrany hoe mifampatoky be fotsiny, de tsy mampisy problème koa any en fait le mifampisavazava telefona ty, maka aretim-po, de zay. Atomboko amizay rany a, misy jeu anankiray koa ty a, coup de tête ty indray a, manome choix anao, de tsy maintsy misafidy ianao am'le izy hoe iza ny tianao, ty sa ty, na ty sa ty. Ohatra hoe manga sa maitso? Manga. Messi sa CR7? CR7. Argentine sa France? France. Judo sa karaté? Karaté. Cendrillon sa Reine de Neige? Cendrillon. Moto sa tomobile? Moto. Bolopix sa Ramour? Ramour. Acteur sa influenceur? Kay, io tena manahirana be io. Influenceur. Influenceur. Mbale sa fitiavana? Ah! Tena tsy Voaporoko voateo ya, ok, tsy maintsy hoe mila vaniny kely zay. Ok. De hiditra action tsika zao, fa alohan'ny hiditra action kely a, inona zany ny hafatra ianao a? Be mpanaraka, fa angamba ataontsika 60%, tsy exagéré, 60% vehivavy mankafy anao. Izy zany déçu na fantatra hoe nanambady ianao tamin'ny sabotsy. Nefa lainga be iny. Ah, de na ny hafatra kely ho an'ny rehetrarehetra moa zany, fa tsy voatery hoe vehivavy. Ah, ho an'ny rehetrarehetra, hafatra kely tiako apetraka moa, efa naika hamorona contenu tao anaty pejy mihitsy hoe ianao raha vao mahita kileman'olona anankiray, raha ohatra hoe matavy a, na mahia a, na misy ohatr'izany, de aza kianina le olona fa ampaherezo izy a, ho afaka hivoatra ny fiainana, satria ny olona rehetra eto ambonin'ny tany zany tsy manana ny atao hoe perfection, fa afaka miezaka foana amin'ny fiainana. Nefa fa tsy voatery koa nefa ianao raha mahita, ino ty izy ity, mahita zavatra ratsy amin'olona ray, tsy voatery teneninao iny fa ampaherezo le olona. Zay ngamba, zay fotsiny mba hafatra kely, mety hoe tsisy idiran'le resaka hanina, fa hafatra tiako apetraka zay. Mety ka. Inona kay ny zavatra tsy nampoizinao nitranga tamin'iny taona 2022 iny? Ny pejiko. Ny pejinao. Hoe tao anaty 4 mois za nahita 110K. Ha! Inona indray ny asa tsy ho ataonao mandrakizay mihitsy? Teneniko eto ve? Hiditra any anaty resaka centre d'appel. Manana idole ve ianao? Idole au niveau an'inona? Rehetrarehetra, na muscu, na rehetrarehetra, na influenceur, na acteur, na tsy haiko. Idole au niveau an'ny resaka rap aloha zao de manana rap satria za tia mihaino rap be. De bandy lava volo ao Marseille zay, SCH, tsy haiko raha misy mahafantatra SCH, de Damso, reny olona farak'izay tiako be. De resaka anaty muscu indray ngamba Jeff Said, bandy somary kelikely zay izy fa manam-batana be. Eh, ty fa tena saika adinoko nametraka anazy. Maninona ka ianao rehefa ohatrany hoe any anaty vidéo de plutôt bas carte? Ah, tiako aseho an'olona mihitsy zany hoe tsy aza jugena à partir ny ivelan'le olona le anina fa tsy haiko e, ohatrany hoe afaka mijouer rôle be da be za, de afaka joueko io na rôle na vehivavy na bas carte na ohatr'izany. Za mantsy hamoaka vidéo zay atsy ho atsy de resaka zay mihitsy, fa misy olona nihaona taminahy mantsy vao haingana de izy hoe: "Hay ve ohatr'izany ny fiteninao?" izy fa lazaiko fa le ohatrohatrany zany le. Za ny teny an'iny. Zany ve? Ie, za niantso anao any. Hainao hoe tsy tadidiko. Za niandry hoe comprendre ndry. Hay ve comprendre ndry ve? De ohatr'izay le izy. Za iny zany miandry ny fiteninao aho hoe zany jereko manaja be i Tobiasy, manaja be anaty telefona eny tompoko, tompoko, eny tompoko. Za miandry an'le comprendre ndry kaiza Hoe, kaiza. Salama madama, allô, ahoana mandehany? Tena niandry an'izany a. Bon, fantafantatritsika zay momba ny Tobiasy a, inoko fa afa-po kely tsika aloha tao anatin'izay resadresaka zay a. Ah, fa-po ianao misy zavatra tianao resahana Afa-po, kely? Afa-po. Hiditra action tsika. Ny action moa zany de miala tsina fa hiditra ao anaty fa ty saika fanontaniana napetrako kely satria hiditra ao anatin'ny action tsika de hoe ianao hoe fantatra hoe ianao beau gosse? Tsy fantatra. Ay, de tsy maninona ary zany a, fa ao anatin'ny action ny ijerentsika satria ny action a hoe ianao no miteny amina sipa hoe mba ataovy bisou eto. Eny an-dalana. Anaky telo, sipa telo. Ok ary. De ahoana raha olona miaraka amin'ny sipa? Ah, de tandroanao izy. Ah, tsy mety zany nefa. Mety foana na vehivavy na madama na ramatoa na satria bisou takolaka. Ohatrany hoe joyeux Noël zany de bisou takolaka zany, de ohatray zany no fandehan'le izy. Zay ny cadeau nomenao an'izay hitanao eny an-dalana eny zany. Ok, mety zany. Raikitra ary. Ndao ary, ndao tsika. Bonjour madame, salama. Ah, manao tournage na vidéo zay, ianao ve afaka manome bisou anay? Vidéo, non, vidéo fotsiny tsotra zao. Tsisy fa juste zay fotsiny le izy. Resaka émission. Mety? Non, zakazakao io. Teneno hoe oui na non, de rehefa tsy mety ianao de mandeha moa zay. Ka zay mihitsy le izy. Fantatrao? Ok. De zay le izy. De zay, de ahoana, mety aminao? Tsisy, zay fotsiny le émission am'le izy. Ah, ok ary. Bonjour. Ye. Hitanao? Manao émission zay en fait, de afaka manao bisou amin'ny takolaka be ianao. Vas-y. Merci. Et toi? Vas-y. Merci. Ok, mazotoa. Roa zay a. Anankiray. Manahoana? Azafady fa tsy hitako. Bonjour madame. Fahasalamana. Aiza e? Dia aloha e. Anontaniako zavatra ianao ka. Manao émission zay en fait, de sao de mazoto ianao ohatra hoe amin'ny bizana sur la joue. Fa mandeha télé nefany. Miady mivady. Ok, mazotoa. Bonjour. Salama. Inona ny vaovao anao? Mba hanaiky hangataka kely aho raha mba mety an. Mba hoe ianao ve mety hanaiky raha ohatra hanao bisou ana amin'ny takolaka? Takolaka? Ie. Ah, vetivety ah. Fa angaha moa atao ela be ohatran'ny hoe juste mahoatra. Mba hoe cadeau de Noël zany. Merci. Ie. Bon, zay moa zany no fiarahana niaraka tamin'i Tobias. Merci beaucoup, Tobias a. Ok. Dia mankasitraka ny Stéphanie Abouti a, nanao ny volo sy ny tarehy a, mankasitraka ny you.mg amin'ny t-shirt a. Dia mankasitraka ny Food by Nahita amin'ny sakafo a, le glace nohaninay teo a. Mankasitraka ihany koa an'i iza koa? Ah! Kate Mirren tamin'ity short Christmas tsara kely ity. Ta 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 ta. Dia ndraso aloha. Merci beaucoup, Tobias. Bye bye daholo a. Bisous.